Raha amin'izao amin'ny fitora izao anao manaraka ny TV Plus Madagascar dia fantara izany fa ny Coulissant TV no arahanao amin'ity anio ity. Toy ny mazatra moa dia manana mpanakanto tsika fa ity mpanakanto tsika ity avy any farafangana any izy ity. Ity misaotisaoty izy ity any anatin'ny hirany any izy any anatin'ny fiakarany an-tsehatra any dia misaotisaoty be mihitsiny dia mampiteritreritra hoe tompon-daka tany amin'ny anatina course gony tany ve izy tany anatina basket tany eo amin'ny opresana azy no ahafantarantsika an'izay rehetra izay tany amin'ny taona 7 sy 8 arivo tany izy no nanomboka nira omentsika azy aloha ny sehatra tsy olava resaka fa ao anatin'izay no entina hiara-bandinareo mpanaraka ny Coulissant TV tsisy ratsy izay ny lohatenin'ny hira voalohany ho entina andravana an'ity Coulissant TV ity dia ankafizo avy hatrany ary. Yeah.
Voalohany teo tsisy ratsy izy tsisy ratsy neva iavy ny atena vao ny tsara fa aza mampirafe sady zany izy roly mandroso eto amin'ny kolisan TV manasanao avy hatrany tonga soa eto aminay mazaho toerana miarabany hoe ily inona ny vaovao ia voalohateny moa zany dia faly miarabany namana Luc de fal miarahabany vahoaka rehetrarehetra zay mijery ny TV Plus amin'izao fotoagna zao koa de raha tena fantatsika moa zany fa hoe Willy no mpanakantsika avy any farafangana izy ity a somary toizantsika kely ny fampahafantarana n'ity mpanakantsika ity raha teny taona pitsy roa arivo tany izy no nanomboka hoe nihira niditra teo amin'izany sehatry ny mozika zany a mety hoe maromaro ny lalana ny diaviny a mety nisy karazany hoe fifaninanana mety hoe nisy zavatra kely nataony zay vao teny hoe tonga amin'ilay sehatry ny mamatianina izy fa hitodika sady hoe to amin'ny Willy aloha le mihira ve Willy a raha taminao manokana misy hoe fianarana ve tany aloha tany aloha hoe nianatra nihira zay vao niditra teo amin'ilay sehatry ny mozika sa hoe efa avy any anaty mihitsy izy io hoe efa fianakaviana tia mihira na vao maheny kely dia efa mihetsiketsika dia tonga ho azy tao aminao ilay hoe anao mpanakanto ia raha ny tena marina namana Luka fianakavianay rehetrarehetra zany tia la mozika aby zay zafy ny dadabe nay sy mamabe nay zay lehilahy rehetrarehetra mahay mitendry gitara mahay mitendry valia sanany dia zay rehetrarehetra viavy mahay mihira aby dia iao koa moa zany nisy fotoagna avao eo zany nianatry nihira tao amin'ny korale adventiste tao farafangana firy taona ianao tamin'izany eo tamin'izany fotoagna zany mbola nanomboky 7 ans 8 ans teo efa nivavaka tamin'ny adventiste dia nanombonomboky 20 taona teo efa nagnano korale eo tamin'izany mbola kely nahitiana tamin'izany ary
Mbola vo trotrony le anabaviky. Ya. De tamin'izany ve fahita-hita soritra hoe efa mba naniritsiry tao anatin'ny sainy wili zany hoe anao mpanakanto zany hoe carrière envisagé artiste sa hoe mbola tsy zany mihitsy? Tamin'izany fotoagna zany aloha aho tena masina be sy mbola neritreritra fisa hoe hira zany satria vo mihira de efa hoe tianao Jesosy zany avao agnatin'ny saigna ao zany de sarotry be hoe andeha amorogno hoe tsisy rasy aza makalaky zany fa ya de niditra ry anao tao anatin'izay sehatriny mozika zay e fito sy roa arivo ataontsika hoe nandalo concours kely zay ianao ohatra ny ahoana ny fisehoan'izay concours zay mba tantarao kely hoe ya lay e fisehon'ny concours moa zany nisy fandaharana tamin'ny tele de nisy hoe misy an'izany fandaharana Jeune Talent zany ho Antananarivo aty de eo amin'io agnafara fangana agny eo am'izany tena magnomagna misy hoe hianatra fianarasoa magnano concours fianarasoa de ta tamin'izany fotoagna zany am'izay zany nisy niteny taminah hoe Willy sao de mba mety aminao ary mba mety mahasara anao hoe namako raiky zay hoe aleo mba magnano an'io concours Jeune Talent Antananarivo io anao fa mety io mba mety atafanao satria tamin'izany fotoagna zany efa nalazalaza tamin'igny faritra farafangana igny nagnanogny concours Jeune Talent moa zany eo niakatry avy lahata farafangana direction ka andeha fianarasoa fa rehefa avy teo amin'izay aho nandeha Antananarivo mba hagnano concours maromaro zany gny artista namagny nandray anjara tamin'izany fotoagna zany tena soriketo zany fa mety agny amin'ny 100 mahery na 200 mahery ny faninagny Willy zany agnatikisan'ny faharoa tamin'izany fotoagna zany zay namoaky gny raiky ombisiky mafana raha matadidy rehetrarehetra tao anosy nagnamboaragny finale lasan'ny Willy zany faharoa de nanomboky teo gny namoagny gny ra kombisiky mafana voalohany de Willy niakatra avy any farafangana zay tsy nisy tahotra kely ve hoe ohatra ny ahoana nandraisan'ny mponin'ny Antananarivo ny mozika hoentin'ny Willy a tsy de nisy fatahorana kely hoe raha tsy voaray nge ty mozika kity ka hiverina any tanàna de mety hoe anao asa hafa fa tsy hira ntsony tena marina zay resakinao zay namana lika marina fa hoe efa nalaza ta farafangana fa misy elagnelany be zany farafangana sy Antananarivo zany tsy voatery hoe rehefa malaza farafangana de mety hoe alaza manakara voipeno andeha fianarasoa sy ny tariny fa eo zany nieritreritry misy hoe mba ho alaza ta Antananarivo ve ty hira ataoko ty de ao koa zany nagnano choix marobe misy tagnatin'ny hira satria tamin'izany fotoagna zany efa misy kahier zay misy 100 pages fa famboaraky hira avao zany de efa maromaro zany gny hira agnatiny igny mety efa eo tamin'ny 30 teo eo zany efa mandeha jamba anao raiky avao de misy an'izay kombisiky mafana zay amin'izay amin'ny hira fa fita amin'ny folo na vadibady ty kombisiky ty ia magnano an'ity kombisiky ty a Madagasikara ao de teo zany natonga anano safidy hoe naoagny na soagny zany nalaza na salaza aleo ty kombisiky ty ka gnataoko satria mbola sy nisy namoaka an'izany misy ty tao Madagasikara marina fa hoe avy farafangana nisy batrelaky fefa niakatry zany ary lola efa nagnano batrelaky iary datikoatriko hoe fa nagnano batrelaky da hoe aleo amin'izay zany Willy mba hagnano kombisiky Eny ary mbola hoanotanyantsika ny Willy zay hoe inona ny tena hevitra zay hoe kombitsika zay hira anankiray aloha tolotra anareo aza makalagy ny lohateniny ankafizy indray ry aloha de miverina zay resaresaky zay a aorina an'la hira Oh,
Resaka tsika Willy hoe tafiakatra teto Antananarivo izay ianao a. Ataontsika hoe niara-niasa tamin'ny manager anao Monsieur Celestin. Ataontsika hoe hita zany ianao a hoe nisy talenta tao aminao tamin'izay hoe concours jeune madame tamin'ny taona 2018 izay be dia be amin'izay ny olona mety hoe nitady anao. Notrany ahoana ny fiaraha-miasa anao a aman'olona ataontsika hoe nanomboka tamin'izay taona 2018 izay a mandraka ankehitriny. Ya, ny fiaraha-miasa amin'olo moa zany tamin'ny taona 2012 io moa zany niaraka tamin'ny Monsieur Celestin. De efa hita taratra zany Willy tamin'izay fotoagna zay. Ary io koa zany tena tiako mba ampahafantarin'ny olo rehetrarehetra koa zany na de eo manager raha gn'artista koa zany tsy mahay mamorigny na hoe mba tsy mahay mihira de mety tsy lasa gn'artista fa tamin'izany fotoagna zany zany mba azo lazaigny hoe na iahy nihira avao koa Willy. De maromaro zany gn'olo nitady anahy mihitsy tamin'izay fotoagna izay fa izy moa zany gny teny voalohany de sarotra aminahy andana azy. De tapirety aty amin'izay moa zany nahitany manager Aza tamin'ny taona 2014. Manager Aza moa zany izay manager ny Barinjaka avao. De izy koa moa zany niteny taminahy hoe raha mba misy fotoagna hoe mba mandalova Willy izy magnana anahy fa afaka miresadresaka asika tamin'izay fotoagna zany efa nisaraka tamin'ny Monsieur Celestin satria le fiaraha-miasa moa zany tsara avao fa misy avao zany hoe sy fagnarahany kely de zay nahatonga anahy hoe nisaraka kely tamin'ny Celestin de niditra amin'ny manager Aza. De rehefa avy teo amin'izay aho zany niaraka tamin'ny manager Aza igny izy nipoussa anahy jusque 2015. 2016 amin'izay moa aho zany nitondra tegna amin'izay. De taona 2018 izay a zany hoe manao autoproduction zany Willy ankehitriny. Ya, raha vao misy maka Willy zany de fa Willy avao mandray contrat ankehitriny. Mety hoe sanatrin' izany ve Willy mety hoe nisy disadisa be mihitsy ve taminao sy Aza amin'ny BM production na tonga an'le hoe tsy miara-miasa tsony nareo ankehitriny? Ya, tena mpahafantariko satria maro mihitsy magnontana an'izay fagnontaniagna izay aminahy hoe niady ve nareo sy Aza tsy atompoko evalina tena sia tsy niady anay sy Aza fa contrat anay 2 ans nanomboko 2014 nanomboko 2013 jusqu'à 2015 zay zany contrat anay roa. De tapitry moa igny tamin'ny volana desambra teo zay mbola niaraka anay farany tagny Mananjary zay concert nikarakarain'ny manager Aza niaraky Aisy Delphin le copicole Willy igny nagnano concert tao Mananjary concert bal io. De efa niresaka tsika an'le hoe gadona kombitsika mba somary azavao kely aminay hoe Willy hoe inona ny tena hevitriny hoe kombitsika aloha ava izy izy io a ohatrany ahoana ny fandehan'io gadona io inona ny tena famaritana azy? Ya, raha kombitsika mafana moa zany tena sapa zany eto Madagasikara fa maro i gadona. Misy gny kilalaky misy gny salegy tamin'igny faritra asimasignana igny koa mba misy an'izany kombisiky zany. Gny kombisiky moa zany ampahafantariko an'ny Madagasikara ray manontolo fa gny dikany aminay agny komba di de visiky zany efa fatatsika hoe visiky miraina magnino milahatra izy mandeha ohatran'izany de fomba fandizagna anazy zany mitovy am'le visiky zany. Ya, ohatraohatran'izay hoe di mbisiky na tonga an'le hoe kombisiky satria komba aminay di d'izy io zany fandizagna anazy normalement tokony milahatra. Misy an'izay a avy any farafanganany misy hoe batrelaka ihany koa raha tsy hitentsika hoe datikoatra lola manana an'izay gadona zay. Iwili ve ataontsika hoe mba mavofe a ataontsika hoe gadona ray avy any aminareo any sady hoe tena le kombitsika mihitsy sa mba misy hafa mba hainao koa?
Ya, marina fa kombisiky netiky taty Antananarivo nampahafantarika an'i Madagasikara. Dia fantatry ny rehetrarehetra eo magnano gadiny, variété, magnano sidaf, slow. Dia misy batrelaka avao koa agnatin'ny hirako. Fa eo zany mba misy avao koa zany an'namagna hafa. Mba voafeka avao koa hoe ah misy hira sady tiako koa zany zany hira zany koa. Hiran'iza io? Ohatra fosiny zao lola zao tiako, datikoatra koa sariko. Tiako koa zany zany hira zany fa. Ohatra fosiny zany hoe iran'ny datikoatra zany. Monsieur datikoatra kely ary hoe efa io ny gitara eo anoloanao a, tsombotsombony kely ho amin'ny mpanaraka sy ny mpijery antsika. Ya ho an'ny Elika sy dia mahay anazy ity fa ataoko avao. Alefaso ary. Ya ya. Coach Mitsa, saya fasa saya Mitsa file, lewa vanim naru di fasa saya le tembra vokal udah tenam tu, so tuk nana kopi kole. Ya ya, tenamar nana mana lik yuran masam na yau mis, yuran mam yau, ngam basi kami tega gue zefar farca sim sim, preski marang rang pewab. Ya ya, de yuran masu zan tineng mis we, ran mamu zan mana pata. Zim shuta ni uranio mai mirab we sek ah vas vas zane. Refa mandalo ne farafanganan zay a isotra ny zerana. Zay release dia mba ho tsara feo ihany any efa rano panetana kolison TV. Tongava lik tongava tongava. Iandrere irana kraya atolotra antsika arovy hatrany eto amin'ny kolison TV. Somebody
couple parfait. Asika couple parfait. Asika couple parfait. Asika couple parfait. Sauce. Pussy. Setra ny kolisy TV hatrany no misy antsika manambahiny iray antsika tsy efa ino moa izany efa tato amin'ny TV Plus taty any no nikarakarana ity namantsika ity Delphin na Copicole any Willy totika kely tamin'ny Willy aloha nirasantsika tamin'ny Delphin ohatrany ahoana Willy ny fihetsepona ity nahitana azy tamin'izany fotoana izany mbola hoe tao anatin'ny Copicole nandritry ny castine ahoana koa ilay zalahy makatahaka anaty ohatrany ahoana fihetsepona tamin'izany ia raha fahitaka ny Delphin moa izany tadidiko tsara tamin'ny nagnano konsera tany fanadina nahitany Delphin voalohany
tamin'izay fotoana izay izy efa nagnano casting, tsy haiko na casting voalohany angamba tagny mananjary, dia le iraiko hoe tiako anao mami, igny nataony tamin'izay. Tena mahay koa izandry zany, zay zany nataoko anazy. De hoe izy moa zany nitady contactako, nitady contactako hoe ay mba misy numéro-n'ny Willy. De sy fantako nahitana anazy tagny, fa iaho koa zany tonga de nandray hoe allô izy, allô. De izy zany matahotahotra zay tamin'ny voalohany iresaka amina, tsy haiko na biby aho na ino, fa iaho mitovy amin'olo rehetrarehetra. De niteny izy hoe Delphin hoy izy gn'agnarako izy, iaho izy nagnano copie-collé Willy. Iaho tamin'io zany mbola tsy nijery ino ma tiky, tsy de nijery anazy sara zany hoe tena maramarina izy, fa sendra mandala avao amin'le piba, amin'le piba hoe tiako anao mami, da mivadika hafa koa ohatran'izany. Da rehefa avy teo amin'izay izy niteny taminà hoe iaho izy magnano anazy copie-collé Delphin, copie-collé Willy hoy izy atia mananjary. Tafakatra aho izy nagnanana, tsy haiko izy magnananana hoe afaka magnampy anazy oko be fa ohatran'izany. Izy amin'io tena matahotra. De niteneniko taminazy, nagnino moa mampatahotra anao zany, fa iaho anie hoa azo lazaigny hoe zokinareo avao koa atika, da afaka magnampy anao hoa iaho, iaho taminazy zany. Inona ry Delphin na tonga an'izay hoe tahotra kely zay rehefa nihona tamireo hoe niantso an'ny Willy anao, ary inona le na tonga an'le hoe Willy no alainao tahaka tamin'ny mbola nanao castina tany mananjary tamin'izany? Ya, mbola magnana fisaorana sy fiarahabanan'ny Luka ma zany a, de vahoaka ma rehetrarehetra magnaraka ny fandarany ity. Antony nagnamboarako copie-collé-n'ny Willy zany a, izy aloha hoe raha hoe mbola spectacle-n'ny Willy hoe na tamananjary zany, tadidiko misy a. Efa indroy Willy nagnano spectacle, voalohany spectacle nisy fidirany mbola, de tamin'ny faharoa spectacle niaraka tamin'ny Farah Johnson ohatra nagnanognano animation zay nareo tamin'izay, de hitako fezay regny. De première eky zany aho, de iaho zany efa tiany hira iaho zany, de mizaka amin'izay zany kamako hoe mitovy Willy ngay ty hoe ahoanao amin'ny magnambara copie-collé zany, de tamin'ny 2014 tamin'izay, de nizere avao kirany ay koa takarina fe ohatra zany zaka tamin'izalahy zany, fa ninahy zany hoe ambony zany fena ohatra feombiavy ay zany aho takarina ohatra zany. Raha aho vao magnano ohatra magnano casting, mety casting fotsiny aho, de raraka fa ndresy tafakatra de huitième de finale tamin'izay tany. De antony nampatahotra anahy taminazy ndraika zany a hoe atahorako moa zany hoe miresaka olona efa grand io zany, iaho zany hoe ahoanao mety andray anao zakaiko raha ohatra hoe contacte ao zakaiko. De tamin'izay amin'izay a iantso anazy resaka taminazy, de la magitakitaka mihitsy sy lalako zany, fa ohatra hoe iaho zany mbola sy nifandray firy tamina artiste zany hoe artiste efa hoe malaza be zany, de teo zany de aiky izy tonga ndraika nyresaka, de tena ahoana zandry zakany tamina tonga de courage aho, de tena faly aho nanovoka teo tamin'izay zao, tena nalanjala misy satria iaho manko miaraka tamin'ny akamako nagnantso anazy zay. Ataontsika hoe hatramin'ny vina no fiarahnao miasa amin'ny Delphin, mety hisy fetrany ve zay hoe rehefa manomboka mavofy an'le misaotisaoty le ry dia avelako mandeha rery amin'izay, ohatrany ahoana nyfandeha an'izay? Ia, raha Delphin manokana moa zany fa niraisiko ohatrany zandriko zany izy, zandriko satria iaho koa moa zany agnatin'ny fianakaviagny izay nateraky papaka amin'ny mamako misy anina mianadanay, iaho raiky lehilahy. De mba faly koa zany hoe nisy an'izany olo mitovy aminahy zany ato, niraisiko ohatran'ny rahalahiko mihitsy zany. De raha gny fiarahanay sy Delphin moa zany ataoko angamba fa tsy hisy fetran'izany mihitsy, fa vonona aho agnampy anazy avao, fa io moa zany arakaraky gny famoanan'le zavatra avao koa zany gny mety hoe mba ampisonotra avo anazy avao koa zany. Tsisy fetra hoe anao eo amin'ny fiaraha-miasa, fa tsara ihany aloha manontany Willy, raha mitondra ny hiranao, marina fa efa manana ny hira ny Delphin a, atsoatsy efa hitombo zay, efa moka raha kira ifenofeno ny album, fa raha ankehitriny koza ve raha ohatra ka mitondra ny hira ny Willy a ka misy hoe hiranao tsy maintsy ho entiny irainy, manaiky ve anao? Ia, raha amin'izay fotoagna zay zany raha ohatra Delphin mangataka aminà hoe misy raha ataoko ary sirany Willy ranoray zany no ataonagny, fa hoe irany
Tôi mba mangataka izy hoe hira roa iaho mba ampahafantariko gn'olo zany hoe iaho kopiko le wiliny voako de sy mampagnina ana hoe mbe mifidy izy zany hoe hira roa zay hoe mba ohatrako hoe mba ataony voalohany zay hira zay de avy teo koa maragnany koa le iraiky sy mampagnina ana zay fa raha ohatra kosa hoe hira kiranoray zany no ataony ohatra fosiny avao hoe amin'ny faritry Majunga agny kanefa iaho mety amerignandro ambony aho mety andeha Majunga koa. De mety hoe animba anazy mety animba anazy koa ka izy tena wilika le teo izy le tena izy amireto ohatrohatra an'izay iany ary tsara noho mampafantatra an'izay tsara ihany koa ny zaranareo an'izay de Dominique Coulisson TV a voatantarany teo le hira andao itsika ny ieno anazy hoe ohatra ny ahoana ny fandehany zany hoe anabavy ny valy zany ankafizy indray ary Dominique Coulisson TV. Yeah!
Kulisanti vinera nom tita karivaitia, totsika hoe vatapany faraparany, iresantsika amin'ny mpanakanto, Willy vahintsika, raha ny tena marina moa izany dia ny fianakaviam-beny Willy, satria eto daholo mihitsy nareo iray manontolo dimy ambin'ny folo nareo raha ao anatin'ny tariky, dia eto sady Willy dia tenyntany hoe ohatrany ahoana le ambiance sy atmosfera nareo anatin'ilay tariky hoe indrindra fa hoe mandeha manao tourné, mety hoe rêve be ve sa ohatrany ahoana ny ao anatiny hoe mba tantarao kely hoe? Ia. Reto moa zany zanako aby, marina zany fa hoe tsy de hoe olombegna tegna zany na hoe efa antitra ohatran'izany fa agnatikisany mba zanjandry ny asanana amindreo avao koa. Zanako zany gn'agnarandreo zao miisa efatra amin'ny folo zanako. Da agnaty tôbily ao moa zany rehefa mandeha mitourné anay fananiana avao satria samy managny ny zavatra hitany. Tagny zany amin'ny misy anazy agnaby zany mandritry ny fotoagna sy mitourné igny. Da amin'igny zany samy tantara ny raha hitany tagny da misy manko ny mampimety da misy ny mampalahelo. Dia agnatin'ny ao koa moa zany rehefa mandeha mitourné. Iaho moa zany tena efa zatra an'izay hoe magnome fahafa-po an'ilay musicien satria raha sy hoe musicien zany sy misangagna zany Willy zany. Dia ampahafantarika andreo koa moa zany hoe raha mbola iaho koa zany Willy. Dia hoe iaho zany mbola vonigna avao agnome fahafa-po any ary zala. Dia tiako avao koa zany zay zavatra angataka amindreo. Zay agnatin'ny eritreritrindreo agny hoe de tiako mba hoe ho atolotrindreo anahy aby. Ia ohatraohatran'izay. De tanteraka tamin'ny Willy mihitsiny zany le fomba fiteny malagasy hoe mitera fitolahy fitovavy satria efatra ambin'ny folo ny isany a. Hatramin'ny folo misy efatra viavy aminay. Ia. Totika kely atao amin'ny Delphin mba tantarao kely aminay amin'izay hoe satria atao anatin'ny hoe kolisy tsika fitipitiny kely amina fehezanteny vitsivitsy hoe ohatra ny ahoana ny fiainanareo sy Willy a nandritry ny reny copy-collé a. Troisième édition ireny ianao hoe matetika makany an-tranony foana mindrana an'le akanjo ireny sa ohatrany ahoana ny fandehany? Tiresanay moa zany a dia anay efa hoe ndre talohan'ny karoko tantananarivo taty efa nifandraiko dia tena hoe sitako zany e satria i Willy zany na i fianakaviany Willy zany dia efa tena raisindre ohatrany hoe avany aho ohatra hoe ohatra iaho zany ohatra hoe mandeha amindreo agny aza ohatra hoe copy-collé eo dia satria mahazo mivoaka igny. Karaha tsy te ody zany fa de hoe aleoko mipetraka de nefa mbola misy raha tamaty de mandeha ty de izakay hoe zakay raha zakay raha misy manahirana fa eto fe zay aho zakainy fa zakay fony zany manahirana anao de zakaiko aminazy moa zany de tena tanteraka sara mihitsy eny ary de mandeha ndraika ny resaka ry Willy e mba fantatra hoe ndra hoe inona ny resaka mandeha any hoe ny saraka hony anao sy ninazy marina ve zany namana lika ia io moa namana lika tena marina zany olo rehetrarehetra io zany samy managna gn'anjarana aby de samy managna gn'olo tiany de ohatra fosiny avao zany hoe ninazy koa zany mba igny koa zany gny nandehanany foko zany de saiko hoe gn'anazy koa zany mety nandeha aminahy ty na tonga anay roany vady de mety malaza amizay zany hoe nisaraky zany ny Willy sy ninazy fa hatramin'izao aloha iahy mbola tsy mieritreritry hoe isaraka zany zay tena marina satria agnatiny mbe efa nizakabe avao zany hoe natolotra an'Andriamanitra hoe zao fitiavanay roy nampafantariny efa mirehetrarehetra izy koa mbola nifantatry Madagasikara igny koa da vao maiky hoe ohatrany sarisaritra avao zany hoe nieritreretana hoe andeha isaraka asika iaho ary tena miezaka misy aminazy hoe ampitovisiko amin'ny fotoana tamin'ny fotoagna mbola vo nilako anazy ny fitiavanay amin'izao tsy voatery zany hoe isaky Saint Valentin avao vao nolotry cadeau fa isaky gn'andro aho manolotry cadeau anazy avao zay mampalifaly fony iaia miresaka an'izay anao somary manitikitika kely Willy a le hoe samy mpanakanto nareo ny miaraka fakaty mpivady raha hitokantrano mihitsiny ohatra ny ahoana Willy zany hoe fandrindrana ny tokantranonao zany a indrindra fa hoe samy mpanakanto nareo mety hoe misy ray latsadanja kokoa ve amin'ny tam hoe hira na hoe ny otokantrano misy tsy milamina kely dia ny hira zany no tadidy kokoa iaia marobe misy olo mieritreritra an'izay hoe regny samy mpanakanto da samy magnany fiainana fa raha amiko manokagna moa zany alohany anambadany ninasy dia napetraky sara mihitsy hoe izy mpanakanto iaho koa mpanakanto
aleo aloha vita mariazy asika roa vao miaratra agny satria amin'izay fotoagna izay zany mba hoe elika eo anatrehan'Andriamanitra zany raha izy magnanognano fahatany agny. Iaho koa zany mampirafo koa ty ataoko angamba raha fifankatiavanay roa zany tsy fantako hoe samy managny fony makin'olo fa hitako avao aloha atreto mirindra izy mandeha mitourne, iaho sy mieritreritry ninininy sasy fa gnagnarany vadiko. De iaho koa mandeha mitourne mety mino koa iaho zany fa hoe izy koa sy mieritreritry koa zany hoe Willy zay magnano ohatran'izao agny gnagnarako koa vadiny ohatran'izay zany namana liko. Efa i Willy ve sarpiary sa tsy sarpiary? Tena marina zany tsisy olo tia so sarpiary zany. Iaho aloha sarpiary fa amy lalany vadiko zao ohatra amin'andro hariva izy hitako apresahan'olo sagnatrian'zany apresahan'olo amin'izy maizimaizigny igny de iaho hoe tampoka aminah mahita anazy zay ve de satezitra anah enoka angamba sisy agnome signe anah am'izany raha iaho kosa aloha vignitra amin'izay ohatrohatran'izay raha iaho koa magnano an'izay mety ho vignitra izy. De etiampamarana ary zay a mahafinaritra be ny resadresaka atao mitarika Willy fa hitodika kely atao amin'ny Delphin ohatra ny ahoana ny vinavinana asanao Delphin amin'ity taona 2016 ty neny Willy kotoraka zany? Ya, ny vinavinana asa amin'ny 2016 ty moa zany de efa maro mihitsiny. De iaho moa zany a niara-nira tamin'ny Willy de avy eo namoaka anahy manokana amin'izay de hoe mikasaka ny anahy manokana zany fa magnontany anazy ohatra hoe misy zavatra atao fa mamoaka an'le hoe personnalité zany fa sisy hoe copie-coller koa fa mba hoe ma Delphin anazy zany Delphin moa zany ny karako fa le nom d'artiste hoentiko Delph de hoe mamoaka ny ma Delph anazy zany de mieritreritra moaka hira amin'ny 2016 ty mba atao maromaro hoe entrany 2016-2017 zany de hoe managna album zany zay zany hoe tena hoe zana mafy amin'ity tena hoe ankinina amin'Andriamanitra zany fa sy zay zany le hoe vinavina amin'ity amoaka album zay entrany 2016-2017. Ya, raha ny vinavina anasa moa zany sy ny programman'ny groupe Willy amin'ity taogno ity efa presque feny zany ny programma ao indrindra fa ny mois de mai sy mois de juin de tiako zany mba ampahafantaran'ny organisateur koa hoe mivy malakilaky fa groupe Willy vonona avao zany zay tena marina ary koa sy mialinjavy zany fa hoe zay maka anay de mandeha anay nambany volobe agny na etandreny vohitry de hoe tiako ampahafantarana avao zany eto fa misy kabare zay ho ataonay ao amin'ny Drospib amin'ny 25 mars de lundi de pâque anay zany ao amin'ny Bevalala sy annexe Befloa zay zany gneta toeragna zany mba tiako ampahafantarana vahoaka eto Antananarivo avao zay raha zay de isaorako manokana moa zany eto manager Aza zay nitondra anay zany tamin'igny taogno 2013-2014 igny de misaotra ny Celestin koa zany manager Celestin zay nitondra anay tamin'ny taona 2012 fa Willy zany sy ohatran'izao raha sy teo anareo de misaotra besaka anareo roa amin'ny rahalahy moa zany de misaotra ny barinjaka koa zay efa rahalahy koa satria izy gne nitondra anah tao amin'ny manager Aza tamin'izany fotoagna zany. Ya, feno tanteraka ny afatra nampitain'ny Willy tamin'ireo namana mpiara-miasa rehetrarehetra eny koa de nifampitsodrany tokoa ary tsy nisy ny hoe dizadiza tao anatin'izay taraka zay a de eto zay ekipany Coulisson TV de mirarosoan'ny Willy a amin'izay programma sy vinavinana asa amin'ity taona 100 sy 100 ity zay a ho anareo manaraka ny TV Plus Madagascar sy ny Coulisson TV any amin'ny YouTube de fantaro zany fa hivoaka ny vilany any a ny tarika Willy de tsy adino ihany koa no mirarosoanao ry Delphin zany hoe mbola eo Willy a afaka manositosika anao nefa de mirary sosahady zay mba ho tonga amin'ny ambony indrindra anao amin'ny hira rehetrarehetra zay hoentinao farany tsy adinoina aniversaira amin'ity anabavintsika tya mademoiselle Tina amin'ity anio ity de mirary fety sambatra ho anao zay ekipany Coulisson TV a amin'ity anio ity de mitombo fahendrena ao amin'ny tompo hatrany. Misaotra anareo, misaotra ny ataoko amin'ny coulisse de engane ty taona ty zany satria androany zareo hoe feno taona 18 ans amin'izay a de efa
fa efa majeure. Fa mbola sy mbola rovan'ny zoky. Bravo zany tena tiako hoe mba atao eto hoe satria anniversairen'ny bava androany dia mba miara-mira groupe rehetrarehetra hoe joyeux anniversaire Estina. Yes, sady hoentsika marana ny dikolisan ty vidia amin'ny herinan'io indray zany ny fotoanany famerenana aranao isaky ny alarobia amin'ny telo ora latsaka fefany ary ny sabotsy kosa amin'ny roa ora latsaka fefany dia mametraka ny veloma mandrapitafandray ho anareo rehetrarehetra iry zay amin'ny anniversaire ny Estina. Ndao ary alosy. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Estina, joyeux anniversaire. Veloma daole, veloma tumko. I love you, Takono you. Someone told me.
siaga.